Manasy anao anaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao salade de fruits. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila salama. Mamerina amin'ny fiarahabana, bon anniversaire, tratry ny fetin'ny verenan'ny fahaleovantena. Ndry raha Malagasy kely, raha mba fantatrao ny hery miafina amin'ity firenena. Fantatrao zany na tsy hita azy, efa enao mihinan-drery tsy mizara koa zay mahita azy reny. Enao mody ampireveny nefa sady tereny, mody tambatambaziny ka tsy mahasahy miteny. Reraka drodroka mila ho faty mitady manakan-dalana mora fa mamely ny sômazy. Mba te ohatr'ireo namana te mba hanalazy nefa tsisy ny hoenti-manana vola rapida ny azy. Mazana rehefa fety zany tsy heren-doza fa mitondra any amin'ny le milatsakitoza. Fahaleovantena, fahaleovantena, revy any ny revy na ho 60 taona azy io de revy any ny revy. Ah, mifankatiava aza miady, mba mailo fa be reo mpitaribato vilambavy. Mbola be ny sisa fa aza kivikivy sahady, na ny fangarozany tsy popoka sy grenade. Tena zany tokoa e, norarana ny vahoaka, norarana ny boakely tsy anapoka tsy popoka. Tena zany tokoa e, norarana ny boakely tsy anapoka tsy popoka nefa vely isotro toaka. Tena zany tokoa e, norarana ny vahoaka, norarana ny boakely tsy anapoka tsy popoka. Tena zany tokoa e, norarana ny vahoaka tsy anapoka tsy popoka, grenade no navoaka. Enjana ny raharaha latsa-draha sorona, tonga hijery podium makareo fa nitangorona tsisy nanampo nininona akory reo artista ary samy mbola niandry ny tory. Arivariva tamin'ny 7 teo nisy grenade mipoaka, 26 tao Mahamasina mipanika amin'ny vahoaka, 3 hatreto maty, 90 teo ny naratra, efa misy any reo olona nahina katratra. Tery ampidirana aloha de efa nisy noazomina fa natratrarana lacrymogène ary lerony tafaporitsaka zany le tondra grenade maiky hijery Stéphanie Konga reto olona mpisava. Le fanontaniana de hoe iza no kendrena tamin'ny lahady ary iza le manafangaro petara sy grenady? Iza no ao ambadika, iza no tompon'ny ketrika, sa efa tonga ty koa slam mahery fihetsika? Ny praiminisitra mody niteny hoe ny filoham-pirenena no tena nosiblena, ka le mpanipy grenady zany nandra na jamba, ka le olona nokendreny ary efa lasa. Mandeha koa ny resaka fa hoe zareo ao ihany, zany hoe ry zareo ao amin'ny fitondrana no mody manapoaka izany bomba zany. Ary zany no natao mba ilazana hoe misy mifofo ny ain'ny filoham-panjakana ka andotona ireo mpanohatra hatrany. Zany e misy mitady hamono raha Malagasy e. Raha Malagasy mbola variana mihinana mananasy e. Resy lahatra kosa manager an'i Stéphanie fa irakalakely mihitsy no kendrena tamin'ity, satria tamin'ny fotoana niakarany ny sehatra no iny le bomba fa nirefotra nirehatra. Raha olom-panjakana mantsy no ciblena, maninona raha tsy natsipy tao ambany sienina, hoy Jean Roberto Rakotoarisoa. Sao potika koa sy mibomba kelin'iniko. Aza poka amin'ny grenade na reza, za koa ne mba manana tafondro. Raha nisy kely saika maty na reza, 26 tamin'ny 7 hariva. Ty le fiverenan-kira hoe mitohy ny fanadihadiana, mitazona secret zay mpitandro filaminana nanontaniana, mbola tsisy miteny mazava hoe iza no nanao an'iny. Firifiry moa ny marina efa nafenina fahiny. Nisy lehilahy nohazomina hono 28 taona, somera nanontaniana hono de mody adala foana. Ny sabotsy no tratra nanapoaka hono ny adala, ny tena marina re lazaina zahay azo odiana adala. Ny tranon'i Berija koa aza efa nosavaina, vola, ordinateur, moto sy ny sisa nalaina. Tsy amoaka ny marina zany fanadalana saina, fandrebirebeny zany fa zahay aza dalaina. Tena nampalahelo nahavaky fo tokoa ny nahita ilay ramatoa nikohaka teo amin'le zanany maty niharan'ny loza, zaza vao 14 volana monja. Vavolombelona teny an-toerana no nahita rangahy. Hoe nanao akanjo maramara, ndraindray tô maintsomaintso, ndraindray marron marron, nanipy zavatra dia avy eo nitifitry ny telo tamin'ny PA. Ka na ahoana na ahoana, ny vokan'izao no hita, alahelo, fatahorana, tezerana ny sisa mbola lavitry ny afo zoky ny kitay antsika, haratsiana ihany atao tanàna ny tena mora vita. Zany cause rehetra zany ataoko ianao tsy ampianarina tsy amoaka fa au contraire anafenana ny marina na lavitra ny tena marina amle hoe bomba de nalefa ndray ny resaka robe. Tontolo ny mananasy satria. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma. L'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le nouveau smartphone 4G by Telma à seulement 214 000 ariary. Telma, numéro 1 des smartphones. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Kila robe 7000 de lasa, 7000 de lasa. Reniny patron fa mandalo fa mba ataovy lafolafo rehefa miantso e. Ah, 7000 dollars ty le robe 7000 dollars. Efa misy anti bomba, anti balle mamy tsara. Ohatran'ny tsara izany a. 7000 dollars nga tsisy lafo noho zany a. Kotsotrinona ny litatry ny jus azo am'zany a. Misy tsiro paiso, paoma, mananasy de vao zany a. Ty zany kosa tô tsy ratsy, sady efa ela no tsy nanao mananasy, mba miady varotra kely aloha fa samy malagasy nama. Tena efa lafo zao mananasy ry madama. Teraka resabe ndray, niteraka polemika lay robe nanaovan'ny vadin'ny filohantsika. 7000 dollars nanaovany tamin'ny 26, aleo tsy avadika ariary aloha fa so misy mitsitra. Enjany zany hoy ny olona maro an'isa manoloanareo madinika no tafina tsy misy robe mananasy ray vidina amin'ny tapitrisa, anapao kely amin'iny na koferay aza sisa. Une fois de plus afatry ny samy variana lany any indray ny resaka le bomba tô adino. Efa hatramin'ny nahafatesan'ny raha tsy mandrava e, ny marina no tsy mazava e, ary tsy androany io vao hisava e. Lalaka misy teo ny fanao fotoana ny mpanao gazety, tetsy amin'ny tsangambato ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety. Analakely kanefa ino ny lasa, tsy nijanona teo fa tonga tany Tsimbazaza. Resaka code de la communication voalaza fa notarihan'i Guy Alain Ramarson. Niditra ry zareo novakina ny vavade, ty vao tena hoe vaky Tsimbazaza. Fa inona loatra ny afeniny, inona loatra ny atahorany ao, nahoana ny fahalalana no fatorany ao, ny vavako mety ho basy fa balarorany ao, tsisy maty tsisy torana. Tam'zoma teo International Reggae Day, aha, oadray ary tô variana be. Ny voalohany volana juillet, andro iraisam-pirenena ny reggae. Ny gasy tia mozika, ny gasy tia reggae, f'enao tsy mahalala fa tsy du basy Bob Marley. Asio teny kely ho an'ny fandriampahalemana, Jah Roots Rasta, menanao ny fitenena. Maresaka mozika e reggae mozika, zava-misy eto amintsika, fomba fiainana eto amintsika, manasoa fa tsy mampifika, kolontsaina natao antsika, tsy lava volo de masika, ny rastaman eto amintsika, nankalazaina teto Afrika, Azia sy Eropa sy Amerika, kolontsaina vany Jamaika, resaka talenta sy artistika, tsy rendrarendra fa mozika, ohatran'ny natural mystique, mozika natao antsika, mahatsara ny fomba fisainantsika, androany androany e, androany hatrany e. De nisy adihevitra mpirahalahiana, tena nitondra firaisankina, na samy hafa fiaviana, tsika anankiray ihany ny fianakaviana, olombelona anankiray ihany tsika rehetra ao anatin'ny reggae mozika an'izany e. Zanahary any fototra ijoroantsika androany e, fa eto koa za entiny any e, e eto Rastaman e, manalazy sy misoma ary tondra hafanana e, tsika jiaby mirahira, tsika jiaby mirahina, ampiavaka ny andro androany mba ho lasa souvenir fa falifaly. Mifaly defa mifalifaly androany e. Reggae mozika ne mahatsara amin'ny fisainanao androany e. De mahafalifaly defa faly ve androany e. Amin'ny fomba fiainanao amin'ny fiarahamonina iainanao androany e. Hafatra ho atolotra ho antsika rehetra Malagasy e. Na mankafy voaloboka ianao na vangana mananasy e. Firaisankina tsy mety misandratra zany no mahatonga antsika miafy e. Nefa gasy anie ka miafy e. Gasy anie ka mafy e. Gasy anie ka miafy raha gasy e. Gasy anie ka mafy Misaotra e. tompoko. Marina zany Jarotsa. Aza adino fa 20 millions d'ariary zao ny kilao mananasy a.